Asan'ny apôstôly toko fahenina ambin'ny folo. Asan'ny apôstôly toko fahenina ambin'ny folo. Dia resaka fandinihan-tena no ataontsika eto. Misy ilay tantaran'i Paoly sy Silasy io. Dia hoe inona no afatra fohy anankiroa ihany izy androany izay tiany tompo amin'nysaintsainana antsika, tiany tompo ampandinihan-tenantsika. Dia ho antsika izay antsoina hoe mpanompon'Andriamanitra, ho antsika izay antsoina hoe mpino an'Andriamanitra. Dia andao aloha iarahantsika mamaly ny andininy mamaky ny andininy fahafito ambin'ny folo. Asa toko fahaenina ambin'ny folo ny andininy fahafito ambin'ny folo amin'ny anarany Tompo. Izy nanaraka ny Paoly sy Izahay ka niantso hoe, ireo lehilahy ireo dia mpanompon'Andriamanitra avy indrindra sady manoro anareo ny lalam-pamonjena. Amen. Dia anontany anareo dia valio fa ao anatin'ilay perikopantsika ihany ilay izy. Iza ilay lazainao mandiny fafito ambin'ny folo hoe iza nanaraka ny Paoly sy Izahay? Jereo nge amin'ny andiny fahaenina ambin'ny folo hoe dia iza ozy amin'ny andiny fahaenina ambin'ny folo? Dia nisino? Ankizy vavy anankiray nanam-panahymahavaly ny fanena tamin'izareo. Io ilay izy teneny eto. Ilay hoe fanahymahavaly teneny resahana eto dia fanahan'ny piton. Piton izany dia biby lava manodidina na oracle anankiray, Delphes. Dia io biby lava mpiambina. Izany hoe manana ny fanahiny io ty ankizy vavy ity. Tsy fanahin'Andriamanitra izany ilay ao anatin'ilay ankizy vavy miteny ety fa fanahin'ny piton, izany hoe fanahin-devoly ilay ao anatiny. Fa miteny ilay fanahin-devoly eo amin'ny andiny fafito ambin'ny folo dia marina sa tsy marina ilay lazainy? Marina be hoe i Paoly sy ilay niaraka tamin'ny Paoly ozy izy dia mpanompon'Andriamanitra avy indrindra manoro ny lalam-pahendrena mpamonjena. Eo no afatra ho antsika voalohany. Tadidiory mpanompon'Andriamanitra fa fantatry ny devolintsika. Fantantsarantsika. Marina tsara zatra teneniny eo fa tadidio fantantsara ianao mitony tena hoe mpanompon'Andriamanitra io. Fantany ianao rehefa mandaingy, fantany ianao rehefa miteniny marina, fantany azo ny an-tsaina tsara ianao. Dia dinio ange ny tenanao hoe na aiza ny vorony zanak'Andriamanitra dia mba eo koa Satana. Mino zany fa eto Satana miaino antsika izy izao. Dia mahitantsika izay tononina hoe mpanompon'Andriamanitra tsika mianakavy reto. Dia inona izany izao ny teneniny raha mijerenao io izay tena mpanompon'Andriamanitra io? Eo amin'ilay tapany voalohany andiny fito ambin'ny folo manko izay afatr'izay hoe mpanompon'Andriamanitra avy indrindra io fantany ianao. Fa ny fanontaniana dia izao hoe marina ve ny lazainy fa tena mpanompon'Andriamanitra ianao sa mandainga izy? Dia mandinihy tena. Fa izay ny afatra voalohany. Raha mijerenao ny devoly ka miteny izy hoe mpanompon'Andriamanitra avy indrindra io olona io, marina ve izay aminao sa diso izay aminao? Atao hoe tena mpanompon'Andriamanitra ianao rehefa tena manompo azy amin'ny fotoana rehetra, tsisy paozy mihitsy. Tsy merikerika mihitsy io sainao io fa io dia za dia mpiasa be an'Andriamanitra, za dia dolosin'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Dia raha miteny ve izy mpanompon'Andriamanitra avy indrindra ianao, marina ve izay sa diso? Sao dia tokony andinyteny sika hoe indraindray misy fotoana ihantsika mba mivily kely indray misy fotoana ihantsika miala kely inona ny problema ny erôda eo amin'ilay perikopa teo, sao dia mba izay koa mitoetra antsika ka mahatonga antsika hoe tsy tena mpanompon'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Lasa ratsy toetra erôda. Isan'ny zavatra zava-dozana ataony erôda ohatra dia fandikany ny didin'Andriamanitra. Didin'Andriamanitra dia hoe tsy azonao atao mihitsy ny manambady ny vadiny rahalahinao. Dia eo amin'ilay ambonimbony efanefa Jaona mpanao batisa efa nananatra azy hoe diso ianao raha manambady ny vadiny rahalahinao fa tsy azo atao izany, fa tsy nyrarahiny erôda ilay izy fa nyvadiny ihany Herodiasy rehefa avy eo. Avy izy voafatotra ilay izy satria Herodiasy nankahala loatra ny Jaona mpanao batisa, tsy navelany vady ry zareo. Dia teo amin'ilay fotoana ilay fety d'aniversaira nataony erôda iny, teo Herodiasy ny nanampatra ny fo mihitsy ary tsy namelany raha tsy maty Jaona. So dia mba ao amintsika koa izay ny tena mpanompon'Andriamanitra dia tsy mandika ny didin'Andriamanitra izany mihitsy amin'ny fotoana rehetra. Isan'ny zatra tsy nentina taony erôda koa tao anatin'ilay fety dia napiditra fomba ny firenena hafa izy tao anatin'ilay fety nataony. Le fomba lenany firenena hafa dia izao hoe manao fety
dia tsy maintsy misy fihetsika sy dia mamoafady ao anatin'ilay izy. Le hoe zanak'i Herodiasy, Salome ny anarany, le nandindia tao anatin'ilay fety, iny dia nataony iny dia mamoafady iny. Tsy azo atao izany. Ao anatina fety ianao dia manao zavatra mamoafady. Ao anatina fety ianao mamo, ary Heroda mamo le manao promesy tamin'ny zanak'i Herodiasy hoe angatao izay tianao n'inona fa tena omeko anao. Sao dia mba tsika koa ny ohatr'izay, mba mitonina hoe mpanompon'Andriamanitra fa rehefa manao fety dia mitovy amin'ny ataon'i Herody. Misy zavatra mamoafady be dehibe ao, misy zavatra tsy ankasitrahan'Andriamanitra be dehibe ao. Dia raha miteny izany ny devoly hoe mpanompon'Andriamanitra avy indrindra, marina ve izay sa tsy marina? Sa mandainga izy? Dia ianao ihany mahavaly an'izay. Jereo ny ataonao dia hitanao hoe za ve izany sa tsy za izany. Izay ny afatra voalohany. Tadidio fa fantatry ny devoly tsika. Le fantatry ny devoly eto amin'ny andininy fahafito ambin'ny folo tapany voalohany dia hoe ireo lehilahy ireo dia mpanompon'Andriamanitra avy indrindra. Marina aminao hoe fa tena mpanompon'Andriamanitra tokoa ianao, dia dinio ilay ataonao. Ny afatra faharoa dia eo amin'ny tapany faharoa amin'ny andininy fahafito ambin'ny folo ihany. Izay manoro anareo ny lalam-pamonjena. Marina eo amin'ny fiainana iainanao andavanandro ve fa izay ataonao rehetra, izay teneninao rehetra, ny fihetsikao rehetra, ny mombanao rehetra, dia manoro an'izay olona sendranao isan'andro eo ny lalam-pamonjena? Marina ve izay? Salaingan'ny devoly izany. Mbola le fanahy foana eto no miteny a, le fanahy mahavaly. Le fanahy mahavaly izay atakarantsika azy amin'izao fotoana izao dia mitovitovy amin'ny trombo. Izay anontanianao azy rehetra dia voavalin'ny daholy. Fa marina amintsika ve izay hoe za amin'izay ataoko rehetra, izay mifanena amiko rehetrarehetra, io olona io aloha rehefa mifanena amiko tsy maintsy tafahoana amin'i Jesosy io. Mpampiona ny olona amin'i Jesosy ve tsika amin'ny ataontsika sa mandainga ny devoly? Ekena fa ny devoly rainilainga. Fa raha miteny an'izay ve le fanahy mahavaly hoe manoro anareo ny lalam-pamonjena? Marina aminao ve izay? Dia ahoana indray ilay fantara ilay marina amiko izay sa tsy marina amiko? Dia jereo indray ilay ataonareo isan'andro, le teneninareo isan'andro, le lazainareo isan'andro, le fihetsikareo isan'andro. Fa raha ohatra ireny ka mahatonga an'ilay olona mifanerasera aminareo ho linany amin'i Jesosy, te hanatona an'i Jesosy, te hahafantatra ny momba an'i Jesosy, te hiaona amin'i Jesosy, dia manoro an'ilay lalam-pamonjena tsika izay. Dia marina ve izany salaingana? Mandinihy tena ary. Izay ny afatra faharoa. Izy ity tsy hoe toriteny flash fa tena fampandiniantena no atao eto. Dia ny tena ilain'ny tompo tsy ny lohantsika mibotsina be mahafantatra ny hafa ny akory, fa isika tena mandinitena marina tokoa dia mibebaka amin'izay zavatra izay dia tsy mamerina intsony. Inona moa ny andiniantena rehefa tsy hiala amin'ilay izy? Fa izay ny afatra faharoa. Ny afatra faharoa dia hoe tena marina aminao ve hoe mpanoro ny olona ny lalam-pamonjena ianao? Le hoe manoro ny lalam-pamonjena dia izao: izay ataonao rehetrarehetra, izay teneninao rehetrarehetra, izay alehanao rehetrarehetra, dia mahatonga an'ilay olona mifanena aminao io na ilay mifanerasera aminao ho tafahoana amin'i Jesosy, ho linany amin'i Jesosy, hitafaraka amin'i Jesosy, handray ny famonjen'i Jesosy. Dia jereo ilay nataonareo hatramin'izay hatreto, dia le mbola fikasana ho avy hatreto, dia mibeba raha ozy ny devoly hoe lainganyizany fa tsy izy ireo. Fa fantatry ny devoly izany, ary izay ihany ny ampiaingany antsika. Fantany tsara ny momba antsika dia ampangainy amin'izay antsika. Ivelany mitonona ho mpanompon'Andriamanitra, fa ny atao mifanipaka amin'izay. Dia tsy mety izay, fa hitaomany tompo antsika izay hoe mibeba. Mibeba amin'izay zavatra ireo, ohatra ka hoe fantatry ny devoly ianao. Ary marina aminao ve ilay afatra voalohany hoe tena olona mpanompon'Andriamanitra ianao? Ary marina ve ilay afatra faharoa teo hoe manoro ny lalam-pamonjena ianao? Marina ve izay? Toy izantsika ihany. Andao hoe rahantsika mamaky ngeny eo amin'ny andininy faraika amby telopolo e. Andininy faraika amby telopolo amin'ny anaran'ny Tompo. Dia hoy izy ireo lahy: minoan'i Jesosy Tompo, dia ho vonjena ianao sy ny ankohonanao. Inona ary ny tokony atao e? Isika eto a dia tsy afaka tena miteny zato isanjato hoe za dia tena mpanompon'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra, satria tsy maintsy misy amin'izay ataontsika mifanipaka amin'izay mahampanompon'Andriamanitra izay. Tsy afaka misy miteny zato isanjato koa isika hoeto hoe tena isan'andro isan'andro izay atao rehetrarehetra dia mpanoro ny lalam-pamonjena amin'ny olona izay mifanerasera amintsika.
tsy afaka miteny izany tsika satria indraindray ilay ataontsika na ilay tenentsika mihitsy mahatonga an'ilay olona vo mainka hanalavitra na hiataka amin'i Jesosy mahatonga azy iteny hoe raha ohatra nareo mpivavaka dia aleo tsy mivavaka miataka ilay olona amin'izay fotoana izay ary tsy mahaliana azy mihitsy ilay Jesosy efa vavahantsika fa inona ny tokony atao mibebaka dia manao an'io amin'ny andiny faraika amin'ny telopolo io minoa an'i Jesosy tompo dia vonjeny ianao sy ny ankohonanao raha ianao izany mino dia tsy ianao rery ny voavonjy fa ny ankohonanao koa voavonjy inona natao hoe mino io indraindray sarotra be amintsika hoe te ho voavonjy minoa fa inona natao hoe mino natao hoe mino a dia misotro misotro rano migoka mampiditra any anaty natao hoe mino an'i Jesosy izany dia mampiditra an'i Jesosy ao anatinao ao ao anaty fa tsy any ivelany ny dikan'izany dia izao raha mampiditra zavatra ianao any anatinao any ohatra raha misotro toaka ianao inona ny vokany mamo na marary raha misotro asidra ianao inona ny vokany maty raha misotro ovivy ianao inona ny vokany fahasalamana dia ohatr'izay koa raha mampiditra an'i Jesosy any anaty ianao tokony isy vokatra hita maso hita hoe tena manana an'i Jesosy iny ao anatin'ny fony lay Jesosy ampidirinao anazy izany Jesosy apetraka ho mpanjaka n'ilay fo lay perikopa tamin'ny heriny tao ampitsara la nisy ilay abibiana be iny nisy ilay abibiana eo amin'ny andiny voalohany amin'ilay toko fa sivy ambin'ny folo ampitsara iny a dia misy hoe tsy nisy mpanjaka teo amin'ny Israely dia satria tsy nisy mpanjaka teo amin'ny Israely dia nanao izay tiany ny olona dia ohatr'izay koa ny olombelona rehefa tsy misy mpanjaka ao anatin'ny fonao ao dia izay tianao ny ataonao ka na mitonina zaho hoe mpanompon'andriamanitra dia izay tiako ihany ny ataoko rehefa mbola tsy Jesosy aloha ny mpanjaka ny foko ny mpanjaka dia izao nytadidio tsy refesy mandidy tsy baikony tompona fahefana feny izay tiany ny atao ary tsy mahazo mandahy ianao fa tsy maintsy manao izay tiany raha Jesosy izany ny mpanjaka ny fotsika dia tena izay tiany Jesosy ny atao ny fahefan'i Jesosy ny ampiasainy fa tsy miasa tsony ty saiko ity tsy izay momba anatsony ny ataoko raha ohatrtsika ka manaiky anao an'izay hoe mino an'i Jesosy ho tompo dia sady voavonjytsika ho avozin'ny tompontsika amin'ny alalan'ny fanahy masina tena mpanompon'andriamanitra marina tokoa tena mpanory ny lalam-pamonjena marina tokoa minoa an'i Jesosy tompo izany hoe misotro an'i Jesosy tompo ny misotro dia mampiditra any anatiny dikan'izay ampidira ao anatinao ao Jesosy izany hoe apetrao ho mpanjaka ny fo raha Jesosy ny mpanjaka ny fo izany mpanjaka izany tsy refesy mandidy izany fa tena izay tiany no atao ary na tsy tianao azy ny zavatra teneny ataonao iny ka raha Jesosy ny mpanjaka ny fonao izay tiany Jesosy ny ataonao ka na mbola eo aza le fisainana hoe tsy mety amiko izany Jesosy ataonao amin'ny fanetreteny iny satria Jesosy ilay miteny raha vitantsika izay voavonjitsika le famonjena resahana eto dia izao ny tadidio famonjena ny tanterahan'i Jesosy a dia tsy famonjena ny fanahy fotsiny ihany arak'ilay efa fantatsika fa ny famonjena ny tanterahan'i Jesosy a dia samy famonjena ny fanahy famonjena ny nofo famonjena ny fihetse-po famonjena ny fanahy satria fahafatesana ny tambin'ny ota rehefa manota ianao dia tsy maintsy maty famonjena ny nofo jereo tsara fa firifiry ny olona ny sitranin'i Jesosy ao amin'ny filazantsara ao mamonjy ny nofontsika Jesosy mamonjy ny problema antsika isan'andro Jesosy famonjena ny fihetse-pony anankiray fahatelo hitanareo Jesosy ilay nombona teo amin'ny azy fijaliana iny dia ilay niteny hoe raha io nahoanany dia mahafoy ahy ianao iny ny faratapony tamin'izay fahatsapahan'i Jesosy hoe tena nailiky ny raiko ary tena tsy nirara iny mihitsy tena nangina tanteraka Andriamanitra ary tsy nangina Andriamanitra tsy tanteraka ilay famonjena izany hoe izay lay fihetse-po izay ratra-po izay fahatsapa-tena voailika izay nentin'i Jesosy teo amin'ny azy fijaliana io ninoninona izany ratra-potsika dia izao nytadio famonjenan'izay ratra-po izay famonjena izay mety ho ratra na aretin'ny fihetse-po rehetrarehetra nentin'i Jesosy teo ka izy amintsika ny tsy manana problema izao na problema mahakasika ny fanahy io na mahakasika ny teny io la fiainana andavanandro na mahakasika ny fihetse-po io ny gasy dia malaza hoe olona maratra olona maratra satria dada sinena anankiray teraka zanaka anankiray dada sinena efa maratra ny fony dia mandratra n'la zanany dia maratra ny zanany dia manambady ny miteraka ny irinany dia maratra indrainy dia zay mandratra ihany mandratra dia mitoy ihany la ratra isika gasy araka nyfandinihan'ny mpandinika dia taranaka maratra ary tsika eto izao dia mihainao anatin'izay voaratra no ny teny mahery nataon'ny hafa voaratra no ny fihetsika mahery ataon'ny hafa
voaratra noho ny zavatra nataon'ny hafa manodidina antsika fa tadidio te ho voavonjy apetrao ary jesosy mpanjaka ny fonao dia ho hitanao tsara ny amin'jeny jesosy an'izay ratra-po izay apetrao jesosy mpanjaka ny fonao dia ho hitanao tsara ny amin'jeny jesosy ny problemanao isan'andro io na ny aretin'ny vatanao io raha mbola sitrapony ihany te ho voavonjy ianao apetrao mpanjaka ny fonao jesosy dia hitanao tsara mihitsy ny amin'izay olona ao an-tranonao io ny fanahin'ny olona io le teny eto dia izao hoe minoan' jesosy tompo le mpiambina ny teneniny dia iza le voavonjy avy eo eninao le mino sy ny ankohonanao ny ankohonana resahny eto a dia trano trano io amin'ny teny fototra ny trano izany dia tsy voatery hoe ny ao an-trano dia ny ray aman-dreny sy ny zanaka ihany fa mety misy olona hoe tay izao mety misy olona mpanampy aho mety misy olona hoe miara-mipetraka fotsiny aho izany hoe raha mino a dia iny famonjena izay no zanino iny dia tsy izaho ihany no misitraka an'ilay izy fa le ho an-tranoko misitraka an'izay famonjena izay jereo tsara ilay fitiavan'andriamanitra manao hitanareo ohatra ny tasina menaka amin'ny akanjo ny menaka rehefa milatsaka amin'ny lamba dia tsy eo ihany akory ny leny fa lasa mihitatra tsikelikely iny dia ohatrany koa famonjeny jesosy ho anareo izany izay manana olona tonga vesatra aminareo ao an-tokantranonareo minoan' jesosy tompo dia ho vonjeny iny olona iny tsy hitanareo mihitsy ny fiasan'andriamanitra amin'iny olona iny andriamanitra dia miasa tahaka ny rivotra iza zao ny mahita rivotra tsisy mahita rivotra tsika eto fa fantatsika fa misy rivotra ato matoatsika tsepotra sa zay sa tsy zay dia ohatr'izay koa andriamanitra rehefa miasa mino fotsiny ianao an' jesosy dia hitanao tsara ny tanan'andriamanitra mamonjy ny olona ao an-tranonao io le afatra androany dia tsotra fotsiny fampandinihantena antsika hoe tadidio fa fantatry ny devoly sika mpanompon'andriamanitra ary marina amintsika ve ny afatra voalohany izay le fantatry ny devoly izay tena mpanompon'andriamanitra tokoa ve ntsika tena mpanolo lalam-pamonjena tokoa ve ntsika raha tsy izay dia inona ny tokony atao minoan' jesosy tompo ianao dia vonjeny ianao sy ny ankohonanao izany hoe ianao sy le ao an-tranonao izay le famonjena tenen' jesosy izay tsy famonjena ny fanahy fotsiny fa famonjena ny nofo famonjena ny fihetse-po tsy maintsy voankasika ao anatin'izay sika ry havana tsy maintsy voankasika ao anatin'ilay afatra voalohany hoe mba tena marina aminao ve le afatra anakoroa hoe tena mpanompo mpanoro ny lalam-pamonjena ary tena mino an' jesosy tokoa ve ianao eo amin'ny fiainanao tena jesosy tokoa ve mpanjaka sa mpanjaka saritsarony fotsiny ohatra ny nataony jereo nge eo amin'la testamenta talohandroany mpanjaka faharoa eo amin'ny vadiny ahava mpanjaka voalohany toko faraika amin'ny roapolo azafady mpanjaka voalohany a toko faraika amin'ny roapolo jereo tsara ny nanaova ny vadiny aby ijezebela azy eo amin'ny andinin'ny fahafito mpanjaka voalohany toko faraika amin'ny roapolo ny andinin'ny fahafito amin'ny anaran'ny tompo ary hoy ijezebela vadiny taminy moy ianao tokoa va no manjaka amin'ny israely izao atreo ny tiany jezebela tenena amin'ny ahaba hoe fa ianao fe mpanjaka sa tsy mpanjaka fa mba mieritreretaka fa zay nabota kely riana ny arivae dia ahatonga anao mitomany sady tsy mihinankanina ohatrin'io e izay ny tiany jezebela tenena amin'io ary sao dia mba marina amintsika koa izay amin'i jesosy fa jesosy tokoa ve mpanjaka sa tsy mpanjaka eo amin'ny fiainantsika ko maninona ny fiainantsika nohatra izao e dia teny entina andinihanteny izany ryavana jesosy tokoa ve mpanjaka ny fonao fa raha jesosy mpanjaka ny fonao dia ho voavonjy ianao sy ny ankohonanao ny fehiny dia izao tadidio fa fantatry ny devolintsika marina aminao ve ny hoe tena mpanompon'andriamanitra avy indrindra tokoa ve faharoa marina aminao ve ny hoe mpanoro lalan'ny mpamonjeny ianao amin'ny olona rehetra izay mifanerasera aminao raha samy tsisy izy izay zato isanjato ny takin'ny tompo amintsika fa tsy hoe indraindray a mpanompo indraindray a tsy mpanompo indraindray a manoro fa rehefa leo a ajanoka ihany raha tsy marina amintsika zato isanjato izay dia ny fahatelo dia hoe minoy ianao an' jesosy tompo izany hoe misotro an' jesosy ampidirany anaty jesosy apetrao ho mpanjaka ny fo jesosy fa rehefa izy ny mpanjaka izay tiany ny atao fa tsy manana safidy sika dia ho voavonjy ianao ara-panahy voavonjy ianao ara-nofo
voavonjy ianao ara-pietsepo ary tsy ianao ihany fa ianao sy izay ao an-tranonareo. Indraindray sika mitaraina hoe tsy hitako tsony anaovako n'ity vadiko ity, ty zanako ity, ty bebeako ity, ty dadabeako ity, fa ianao minoa dia voavonjy olona io. Tsy hitanao fomba fiasan'Andriamanitra ao anatin'izay fa miantehera fotsiny aminy, matiki fotsiny azy, dia ho hitanao a ny asam-pamonjena tanterahan'ny Tompo eo aminao sy ny ankohonanao. Ho aminareo ny fahasoavan'ny Tompo. Amen.